Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana hatrany no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny rivodoza sy ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ho an'izay rivodoza izay ary dia raha ho an'ny tamin'ny 4 ora tolakandro teo dia tany amin'ny 1255 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanan'ny Antalano nisy an'izay foiben'izay rivodoza izay, tempête tropicale modérée moa ny stade nisy azy, izany hoe ny rivotra hoentiny dia 65 kilometatra isan'ora, raha ny tafiotra kosa dia 90 kilometatra isan'ora. Mikisaka amin'ny hafainganam-pandeha 17 kilometatra isan'ora moa izy, dia mizotra miakandrefana hatrany somary atsimo andrefana mihamanatina ny morontsiraky ny Madagasikara. Raha mikasika ny izay fizotran'izay ary dia vinavinaina hipaka amin'ny morontsirak'i Madagasikara izany ilay rivodoza izay efa nahazo anarana hoe Eloazy ho an'ny anio izay amin'ny alarobia vao maraina amin'iny morontsiraka manelanelana ny faritra Sava sy ny faritra Atsinanana iny. Vokatr'izay ihany koa dia mahazo loza fanairana, izany hoe ny loza ny loko maitso ireto faritra ireto dia Sava, Analanjirofo, Toamasina voalohany sy faharoa, Brickaville, Vatomandry, Mahanoro, Bealanana, Befandriana Avaratra, amin'iny Mandritsara iny, Alaotra ary Moramanga. Ao ihany koa ny mikasika ny habetsahan'ny rotsakorana izay hoentin'ity rivodoza ity ho an'ny fandalovany, izany hoe ny any amin'ny alarobia sy zoma any izany dia ho betsaka kokoa ny rotsakorana ary ahiana ihany koa ny mety hitera-doza ho an'ny faritra Diana, Sofia, Betsiboka, Melaky ary ny faritra Boeny. Ny manaraka an'izay dia ny any an-dranomasina, ho mafy araka izany ny fitsoky ny rivotra manomboka ny talata amin'iny morontsiraka manelanelana avaratra andrefana manelanelana ny Cap Saint André sy amin'iny Cap d'Ambre iny, torak'izany koa aty atsinanana ao anelanelan'ny Cap d'Ambre ka hatraty amin'ny Mahanoro iny. Dia tokony hitandrina araka izany ny mpampiasa ny ranomasina amin'ireny toerana ireny. Raha mikasika ny toetry ny andro izany, raha ho an'ny rahampitso maraina no hanombohantsika azy, dia ahitana orana malefaka ihany ho an'ny rahampitso aloha na dia amin'iny Antalaha sy morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo iny. Misy tandrifin-drahona kosa aty amin'ny faritra Boeny mahazo ny tendrony avaratry ny faritra Melaky iny. Mandrahondrahona amin'iny farany atsimon'ny Nosy iny izay mety arahana tandrifin-drahona ihany indray nefa dia ho maina aloha any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany dia mbola mitoetra ny oram-baratra aty andrefana manontolo, indrindra moa fa aty atsimon'ny Nosy aty, aty amin'ny tendrony avaratra aty koa dia tratra hatraty amin'iny avaratra andrefana iny. Ny ho maina sisa izany raha ho an'izay rahampitso izay dia ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Analamanga manontolo iny koa dia ho maina, misy tandrifin-drahona kely ihany aty amin'ny ilany andrefan'i Analamanga aty. Raha ho an'ny vinavinan'ny maripana ho an'ny rahampitso dia mbola manevokevoka aty amin'iny faritra afovoan-tany iny satria dia mbola mahatratra hatramin'ny 30 ka hatramin'ny 31 izay maripana izay. Aty atsinanana koa dia mbola mahatratra hatramin'ny 32 ka hatramin'ny 34, ny morontsiraka andrefana kosa dia 33 ka hatramin'ny 32 eo ho eo izay maripana izay. Mikasika ny fizotran'izay ary ho an'ny talata dia mbola ny oram-baratra aloha no tena mitoetra, izany hoe aty andrefan'ny Nosy no hanorana tandrifin-drahona ka hatraty atsimo, izay mety hanankotroka torak'izany ihany koa. Efa misy fiantraikany kely aty amin'ny tendrony avaratry ny Nosy, izany hoe faritra Sava sy amin'iny Diana Sofia sy Analanjirofo iny ny fisiany izay rivodoza izay. Mbola ho maina hatrany ny Analamanga, Betsiboka aty amin'iny mahazo an'ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny, ny ilany atsinanan'ny Vakinankaratra. Ny maripana moa izany ho an'izay talata izay dia mbola manodidididina ny 27 sy 29 aty amin'ny afovoan-tany, mbola somary mafana, efa somary nilatsaka kely 29 sy 30 aty amorontsiraka atsinanana, raha toa ka 31 sy 30 eo eo any morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ho an'ny alarobia kosa indray ary dia ahitana orana araka izany ny tapany avaratry ny Nosy manontolo iny, vokatr'izay fandalovan'ny rivodoza izay somary miatoato izany ho aty amin'iny ampovoan-tany iny, mety harankotroka kosa izy aty andrefana, somary mbola ho maina aty amin'ny tapany atsimon'ny atsimo andrefana sy ny faritra Androy ho an'izay alarobia izay. Misy fidinany somary misongadina kosa raha mikasika ny maripana dia aty amin'ny ampovoan-tany dia tafalatsaka hatramin'ny 26 degré celsius, 27 aty amin'ny morontsiraka atsinanana ary 31 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Dia mirary soa ho antsika rehetra, mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.